Oh. Shankarana, Shanaka, Shantan. You can never go home. You call me, Safidianana ny toerana. Ny fipetrarahana rehefa hisafidy ny toerana hametrahana ny tanjanakazo dia mitovy aby fa amin'ny famokarany zanakazo zanatany dia tsara re atao agnaty ala velona. Reto aby ny taharo ampiasana: tany masaka, fasika, epoka. Efa voasisy voasivana tsara izy ireo atao mitovy ny fatrany, avy eo dia mpifangaroina. Stop! Haroina tsara ohatra zao ny tany ny fasika. Esorina le tapaka azo na vatokely. Zany a dia maka epoka mitovy laza amin'ity fasika ity. Avy a dia maka tany masaka mitovy laza amin'ny fasika io ihany koa. Avy a raha fahatonga reo dia ampifangaroina tsara. Ampifangaroina tsara ifangaro. Tirina agnaty pôny taharo rehefa avy nampifangaroana tsara mba hagnamora ny fikarakarana sy ny fagnaraha-maso azy. Vita zany izy ireo a dia apetraka eo amin'ny tany zanakazo petinera. Amin'ny ankapobeny dia voazo amin'ny hazo amin'ny faritra ala hamokarana ny zanakazo ihany no vokarina eo amin'ny tany zanakazo. Mila fantarina mialoha nefa ny fotoana ivovahan'ny felankazo sy ny voaogna aminy. Tsara re mba voama efa masaka no avory na ho tazana ka amin'ireo no hisafidianana ny masom-boly hampiasaina. Rehefa avy nandalo fikarakarana ty voana hazo ity zany dia ampisiriana amin'ity toerana ity. Ohatra ty zao zanaka ambora. Zay amizay voanahazo raheka kimpa zay nitazana teny aty ala azo atao mivatana ampô.
Azo atao tsara ny mangala amina zanak'azo agnaty ala velogna ko tokony hazaina ireto fepetra magnaraka ireto. Zanak'azo roka hatramin'ny efatra ravina ary managna halava hatramin'ny folo ka hatramin'ny dimby folo santimetatra. Eo mpangalana azy de tokony hampiasa angady kely hangalana ny zanak'azo ary asiana epoka miaraka amin'ny fakany ny zanak'azo malaina mba hiarovana azy amin'ny rivotra mba safofaty. De mampiasa hazo kely ihany koa rehefa magnesa ny zanak'azo ary tondrahana avy hatrany. Ary farany de asiana alokaloka ny zanak'azo nafindra hiarovana azy amin'ny masoandro. Rehefa hamatra ny masomboly de afaka manao potira ny hazo ampitomboina eo amin'ny tany zanak'azo ka ilaina ny misafidy ireo karazan-kazo averiny ho ala. De misy ireo hazo mety atao botira toy ny hasina, valagnirana, fatragna, ny mongy, ny ambora sy ny sisa. De reto a ny toromarika rahina amin'izany. Rehefa mangala ny hazo de hazo eo amin'ny dimy ka hatramin'ny fito taona no tsara angalana ny botira ary mampiasa asy maragnitra tsara sy madio angalana ny botira. De tokony ha eo amin'ny dimby folo santimetatra eo ny halavany a ary misy masony enina. Tandremo a fa tokony hijery ny lanitra ambony ny masony botira rehefa hasatoka amin'ny pot plastika na sase. Rehefa vita zay rehetrarehetra zay de asiana mastika na tainomby mifangaro tanimena ny faritra ambony ny botira. De ohatra ny mahazatra moa de asiana alokaloka ny zanak'azo nafindra hiarovana azy amin'ny masoandro. Toy izao indray ary ny fikozakozana ny zanak'azo ao amin'ny tany zanak'azo. Alahatra eo amin'ny parcelle na plate bande ny zanak'azo anaty pot plastika voakesa. Tonga de apetraka ao amin'ny alokaloka ary tondrahana maraigna sy hariva isan'andro mora misy orana de elagnelagnina. Ary hevoina sy alaina ny ahidrasy isan-kerinandro. Ary hadinoana nefa fa akisaka hifindra toerana ary alahatra tsara ny arakaraka ny halavany a ny zanak'azo agnaty sase mba sahioropaka eo amin'ny tany zanak'azo na ny pepiniera moa zay. Esorina sasy kelikely ny alokaloka mba ho zatra masoandro ny zanak'azo ary sa tokony hisy alokaloka koa ray volana mialohany hamindrana azy. Eo amin'ny fitantanana ny famokarana zanak'azo moa zany isika zao de famokarana zanak'azo maharitra no ilaina koa sady magnara-penitra no ilain'ny tinady. Ko noho izany de ilaina ny manao laminasa manomboka amin'izy ahteo amin'ny tany zanak'azo ka hatramin'ny fambolena. Ka izany de ilana ny manao kahie fitantanana ny tany zanak'azo
de reto avy ny hita ao agnatika hia zany a, de tokony mbô fantatra ny laharan'ny parcelle, de ny isan'ny voa agnaminy a, ny datin'ny sirieny a, ny toerana nangalana azy raha ohatra na le anina vo sauva jaune alaina, ary eo ihany koa ny toerana hamondrahana azy a, sy ny daty sy ny teknika nampiasaina tamin'ny famafazana. Ny famaragnana ny ala voajanahary. Ny tanjona moa de mba ny hampiainina ny fahasimbana sy ny famaragnana ny anjara asa fototry ny ala voajanahary sy ny firindran'ny zavaboary eo agnaminy. Famokarana ho anim-pony. Misy karazany maro ny teknika ampiasaina amin'izany, de ny famaragnana ny ala amin'ny fiarovana azy amin'ny sindry, ohatra, aro afo, fagnomezana andraikitra ny ponina manodidina amin'ny fitantanana maharitra, ny fampidiana ny ala amin'ny fambolena zanakazo, ny fangalana ireo hazo vahiny mangelingeliny ny fitombon'ny hazo ao agnaty ala na ny magnodidiny azy. Ny fisafidianana ny karazana hazo. Ohatran'izao ny marotsivana isafidianana ny hazo ilaina amin'ny famarenana ny ala, de ireo karazany zava-maniry fantatra fa heverina fa afaka sy misy hambahamba maniry ivelan'ny ala toy ny finga. Ao ihany koa ireo hazo efa visy ao an-toerana noho ny fitrandrahana nataon'ny olona tafahoatra. Ao ihany koa ireo vo hazo misy vidiny amin'ny olona ka ampiasainy a, ohatra le hanaovana kitay moa zany. Ao ihany koa ireo zava-maniry zay sy visy anisa noho ny fahasimban'ny tontolo iainana. Ao ireo karazany zava-maniry ao anatin'ny zay tena fa tahorana horingana toy ny vombona na palisandra, de ireo karazany zava-maniry zay tena ankafizin'ireo biby mpanaparitaka voa toy ny aviavy sy ny rafy. Toy izao indray ary ny fambolen-kazo. Rehefa vita ny lavaka manana halalony 25 ka hatramin'ny 30 cm izay vita fangaro tsara, de izao indray ny asa atao rehefa vita ny izay rehetra natao teo izay a, de asa rehefa hanasatoka ny zanakazo de lavahana eo anivon'ny lavaka voatototra, de rovitina amin'ny hohona zava-maranitra ny finosana plastika ary esorina de ariana, ary asatoka mahisy tsara ny zanakazo. Farany somary sindrina ny tany manodidina ny zanakazo mba sa hangobangobaka ao agnatiny. Rehefa voavolo moa zany ny hazo de toy izao indray ny fikozakozana atao ao faran'izay. Manao aro afo a, sorohina magnodidiny a 2 ka hatramin'ny 3 metatra magnodidiny ny hazo voavolo, ary esorina ny ahidrasy ao agnatiny ao amin'ny zanakazo, ary tapahana ihany koa ny bozaka ao amin'ny tany fambolen-kazo. Revo araka sara ireo toromarika rehetra ireo a, de mahomby tsara ny fambolen-kazo izay nataonao.